Aleloia! Dia amin'ny fifaliana lehibe indray ary ranabavy malala no hihaona amintsika amin'izao fotoana anio izao. Dia faly ny tenako aho mifandray aminao eto indray androany aho. Ao anatin'izao fandaharantsika Vavaka Fiambenana izay iarahanao amin'ny fandaharana Andramokay izao aho, ny Aky Radio, ny Aky Media, mpikambana ato anatin'ny Vavaka Fiambenana ary ny groupe izay maharesy izay miaraka aminay manatontosa an'izao fandaharana izao dia fiadanan'ny Tompo anie ho amintsika tsirairay avy an, dia tena faly, tena faly mahita anareo ary matoky koa fa hifampahery eo tsika androany an, matoky aho fa ho tahian'Andriamanitra manokana ianao amin'ity androany ity an, dia na aiza na aiza toerana misy anao dia za matoky fa hamangy anao any ny fanatrehan'Andriamanitra, aleloia. Voalohany indrindra aloha dia hiarahaba anareo izay efa mpaketo indray andro an, mba famadihana kely indray an. Tahin'ny Tompo a, niditra voalohany teto androany a, Ranabavy Aina, Tahin'i Jesosy a, Tojo Mickaël, Rody Maria, Maholy Faly a, Preta Maria, Aleloia, Domona Coachman, Angela Io, Verchelina, Sendra Betsy, Aimé Lovely, Mamy, Angela Io, Hanitra Nirina, Razana Monica, dia tahin'i Jesosy a, Bea Marie, Laurencia, dia tahin'ny Tompo a, Eliana, efa narabaiko teo, Koda Léonie, Fleur, Olga Rajamandimby, Olga Ranorosoa, Côte Camaradin'i Jesosy, Yama, Eliane, Tonga soa, Haja sy Kapatichi, Tonga soa daholo tsika tsirairay avy a, Erika Rak, Faly mahita anareo a! Dia fiadanan'ny Tompo anie ho amintsika tsirairay avy, dia mahereza ho tahian'Andriamanitra, enga anie ze rehetra tediavinareo a, banga eo amin'ny fiainanareo a, ho ampahitan'Andriamanitra anareo a, ka dia mahereza, manàna finoana raha mandalondalo olana ianao a, dia ampiakaro ny finoanao, ary eto tsika mpiakatra finoana, hifampahery, mahevaare, Felana Rakoto, tahian'i Jesosy a, dia za matoky Mama Valtiana fa tsy tahaka ny nidiranao teto an no hivoahanao eto Domona Coachman tahin'ny Tompo an isika rehetra rehetra raha androany anao vao tonga eto de te hiteny aminao aho fa tsy kisendrasendra ny hatongavanao eto an fa za resy lahatra fa misy programme ilan'ny Tompo anao an ka de andao hanohana ny antso de andao hanantona azy an ho voninahitry ny anarany izany Tiana Rakotoarizaka tahin'i Jesosy an Mamy Ya, ohatry ny feo koa somary lasa kely fa nanao délivrance lavalava androany aho de somary lasa kely ny feo sao de gaga nareo an, amle mikikika manao délivrance moa de somary matetika efa ohatr'izay foana aho rehefa avy manao délivrance fary lasa kely ny feo. Tsiro ambiara miel de Hanitra Nirina, tahin'ny Tompo an, isika rehetra rehetra, raha androany ianao vao tonga eto de mahareta hatramin'ny farany, adiny iray tsika miaraka sasany dia. Heno hira, heno fampaherezana, toriteny, famelabelarana, vavaka fanombohana, vavaka ho an'ny firenena, heno hira ihany koa. Koa dia mahereza, samia tahian'Andriamanitra isika tsirairay avy. Mialohan'ny zavatra rehetra aloha dia andao tsika aloha hivavaka, hivavaka ho an'ny fanombohana. Aimé Manambintsoa tahin'i Jesosy. Hivavaka isika ho an'ny fanombohana ka Ho ampandrosotsika ny anabavintsika Fleur avy eto Frantsa izy no hitondra vavaka fanombohana amin'izao fotoana izao an. Tahin'ny Tompo a ranabavy Fleur anao ny fitenenana. Aleloia. Hiara hivavaka antsika ho fanombohana ny fotoana. Misaotra Anao izahay Andriamanitra Rainay ô. Raha tonga amin'izao fotoana vavaka fiambenana izao indray. Ary misaotra Anao izahay raha tafavory eto indray amin'izao fotoana izao. Andriamanitra ô, misaotra Anao izahay raha mbola nomenao tombon'andro mbola ahafahanay manompo Anao. Misaotra Anao amin'ny fitantananao ny fiainanay isan'andro sy ny fiarovanao anay. Ny fahasoavanao Andriamanitro ô no mbola maha toy izao anay, ka midera sy mankalaza ary manome voninahitra Anao indray izahay. Andriamanitro ô, Ianao ilay Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara, ilay Andriamanitra avo indrindra, Andriamanitra tompon'ny fahasoavana sy fiadanana, ilay Andriamanitra mahery, ilay Andriamanitra mahagaga, ilay Andriamanitra be voninahitra, ilay Andriamanitra be fitiavana ary be famindram-po. Tsy misy toa Anao Andriamanitra ô, tsy misy ny tahaka Anao, ka dia manetry tena, miankohoka eo amin'ny tongotrao izahay ary mitsaoka Anao, fa lehibe sy masina indrindra Ianao. Jesosy ô, mandohalika eo anatrehanao izahay amin'izao fotoana izao. Mifona aminao sy sy mamindrafo aminay amin'ny zavatra izay mbola tsy mifanaraka amin'ny sitraponao ataonay Andriamanitra Jesosy malala ô. Rakofy amin'ny rànao masina ny fiainanay, ny tenanay, ny fonay. mba tena ho mendrika eo anatrehanao. Satria Ianao Jesosy ô no efa Tomponay sy Mpamonjy anay ary Mpanjakanay. Vonona ny hanara-dia Anao izahay Jesosy ah. Ampianaro ny sitraponao izahay. Hankatò ny Teninao ary hitandrina ny didinao. Fikitra Aminao izahay Jesosy ah. Herizo izahay, omeo hery, omeo hosotra mba hahafahanay manatanteraka ny asanao. Ary ankehitriny Andriamanitra ô dia hitanao izahay ireto. Tsy misy miafina Aminao ny hetahetanay. Satria Ianao efa fantatray fa manatrika anay eto amin'izao fotoana izao ka arotsahy eto amin'izao fotoana izao ny ny Fanahinao Masina mba hiasa mahery amin'ny tsirairay avy mba handraisanay fampianarana sy fahalalana indray ny Teninao izay hotorian'ny mpanomponao eto. Ka aoka Ianao Andriamanitro ô no hametraka ny teny ao am-bavan'ny mpanomponao. Ary izany Teninao izany dia aoka tena hipaka any am-pon'ny tsirairay avy ka hitondra Hery ho anay, hampitombo hatrany koa ny ara-panahinay. Ka izao fotoana vavaka fiambenana izao Tompo ô dia ataovy tena ho fiambenana ho anay tokoa Jesosy a, hiaro anay amin'ireo asan'i satana manodidina anay. Koa ankehitriny dia rakofy amin'ny ranao Jesosy ô izao fotoana rehetra izao, tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana eto ny devoly sy ny satana mpanelingelina sy tsy mahatonga fifantohana. Sy ny connexion anay koa Jesosy ah. Indrindra ny anandry pasitera dia rakofy amin'ny ranao. Dia mba handeha tsara daholo tsy ho tapatapaka. Dia apetrakay feno am-pelatananao Jesosy o izao fotoana rehetra izao. Mivavaka. Izay ho ataonay rehetra dia tahio ho tanteraka Jesosy ah. Na ho ela na ho haingana. Satria Ianao ilay Andriamanitra mpamaly vavaka. Satria koa Ianao ilay Ny fonay torotoro sy mangorakoraka dia tsy mba ataonao tsinontsinona Andriamanitra o! Dia misaotra Anao amin'izany vavaka izany, voninahitra dia atolotra Anao irery ihany fa hatramin'ny taloha ka ho mandrakizay. Aleloia. Amen. Aleloia! Misaotra betsaka ranabavy Fleur tao anatin'izay vavaka fanombohana izay. Henoy ary tsika. Raha misy vao niditra, Bien heureux, Fanahy Masina, Noelie Ventoux, Marie Justine Lova, tonga soa daholo nareo a! Berthe ça va, Tahiry Jesosy, mahereza isika rehetra. Ndao antsika heno hira anankiray aloha de ao anatin'izay izay tsika hiomakomana amin'ny tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra izay entin'ny anabavintsika Marie Jo androany a. Dia izy no nitondra antsika ny tenin'Andriamanitra amin'izao fotoana androany izao. Koa dia mangalà toerana ary an, maka baiboly an, maka stylo, maka taratasy fa mety hinoter, manaova ohatry ny ankizy eto. Misy ankizy eto manana cahier efa ho feno sahady ny cahier-ny an, raisiny naotiny an, na ny verset na ny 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 tenin'Andriamanitra izay mba mahakasika azy an, dia afaka hanampy anao zany ireny rehefa ao aoriana ao. Aleloia. Ndao ary an, tahin'ny Tompo ary an. Misaotra an-dRanabavy Fleur tsika fa vavaka matsiro zany e, tsy hitanareo tena matsiro ary mandroso Anabavy Fleur a! Ho tahin'Andriamanitra anie ianao, ho tahin'Andriamanitra manokana. Ary ity hira ity de hira ahatsiarovako anao mihitsy ity Ranabavy Fleur, tsy haiko izay hahatonga aty tsaroako ahatsiaroko ahatsiarovako anao foana fa angamba nisy fotoana nangataka an'ity hira ity ianao na ohatr'izany, de nefa hira tiako be koa ilay izy de lasa isaka mihaino an'izy ity aho de Ranabavy Fleur foana mba tsaroako Dia ndao tsika hanao an'ity ity dia mba hiara-hatsiaro an'i Anabavy Fleur tsika aoriana aty amin'ity hira ity rehefa maheno an'ity an, any amin'ny toerana izay misy antsika any. Ndao ary an, menoa finaritra, voavela heloka ianao an, sambatra ianao an, amen. Aleloia. Aleloia. Amen. Oh, tsy dia mahasoa ny zavatra rehetra. Mbola mifona ho anao foana Jesosy amin'izao fotoana izao. Paradisa na afobe. Aleloia! Isaorantsika an'Andriamanitra izany hira mahafinaritra izay mahafinaritra dia mahafinaritra tokoa ny mihaino an'izany hira izany ry havana malalaka de matoky aho hoe nampahery anao izy izay a, aleloia! De tahian'Andriamanitra isika rehetra rehetra. Ndao ary tsika heno tenin'Andriamanitra avy hatrany e! Raha misy mbola tsy narabaiko nefa teo de arabaiko ihany an, nefa ohatran'ny efa teo daholo an ny teo. Aleloia. Efa teo daholo, tsisy vaovao niditra fa tonga de efa Andina Suzelle mbola tsy narabaiko teo, tahin'ny Tompo an. Maholy faliko ohatry ny hitako teo an, ohatry mbola tsy narabaiko. De tonga soa ary an isika rehetra rehetra. Ndao ary hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra avy hatrany tsika e. Ranabavintsika Marie Jo a, nitondra antsika anatin'ny tenin'Andriamanitra. Mino finaritra ary an, ho tahin'Andriamanitra isika tsirairay avy an, avy hatrany an, dia toriteny. Ndao ary, tahin'ny Tompo ary an, mahereza, soa meva, tahin'ny Tompo, soa meva, zay vao niditra teto an, ndao ary, mino ny anabavintsika, Marie Jo tsika, tahin'ny Tompo. Aleloia! Dia faly miarahaba antsika rehetra indray ry havana nahatratra an'izao fotoana izao indray an! Dia tononiko amintsika tsirairay avy mpanaraka an'izao vavaka fiambenana izao ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo hanapaka ao anatin'ny fontsika tsirairay avy indray. Ny tenin'Andriamanitra izay hangalantsika lesona androany dia hitantsika ao amin'ny bokin'i Isaia, Isaia mpaminany, toko fahafito amby dimampolo, andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa. Isaia, toko fahafito amby dimampolo, andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa. Rehefa hitantsika ny teny dia vakiana amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Maty ny marina, nefa tsy misy misaina izany. Ary alaina ny olona tsara fanahy, nefa tsy misy mihevitra. Fa ny marina dia alaina, tsy ho azon'ny loza hanjo. Miditra amin'ny fiadanana izy, mandry amin'ny fandriany avy izy, dia izay rehetra mizotra amin'ny hitsiny. Averintsika indray mandeha ilay teny. Maty ny marina, nefa tsy misy misaina izany. Ary alaina ny olona tsara fanahy, nefa tsy misy mihevitra. Fa ny marina dia alaina tsy ho azon'ny loza hanjo. Miditra amin'ny fiadanana izy, mandry amin'ny fandriany avy izy, dia izay rehetra mizotra amin'ny hitsiny. Haleloia! Amen izany teny izany ry havana a! Ity moa dia, ity tenin'Andriamanitra ity moa dia tena resaka hoe fanavahan'Andriamanitra marina mihitsy ity tenin'Andriamanitra ity. Tena mahafinaritra foana aloha ry havana izany hoe manompo an'Andriamanitra izany an! Tena miavaka foana isika. Tsy misy ataon'Andriamanitra latsa-danja mihitsy ny fiainantsika rehetrarehetra rehefa manompo Azy tsika. Izaho manokana ry havana dia mahatsapa fa tena hoe misy ny fiadanana ny fanompoana an'Andriamanitra, misy ny fifaliana, misy ny fitahiana ary tena hoe ao anatin'ny foko ao izany fiadanana sy fifaliana izay omen'Andriamanitra ny fanompoana an'Andriamanitra izany. Tena tsapa isan'andro isan'andro izany, mety tsy hitan'ny olona izany fa tsapako ao anatin'ny foko aho, tsapako ao anatin'ny fiainako aho isan'andro isan'andro izany. Tena hoe manavaka Andriamanitra. Raha jerena amin'ity teny ity izy izao dia hozy izy hoe alaina hozy izy ny marina. Ny olona marina hozy izy alaina nefa tsy misy mihevitra. Fa ny marina hozy izy dia alaina tsy ho azon'ny loza hanjo. Aleloia! Amen! Tena hoe ny olona anankiray marina izany an, dia tena arovan'Andriamanitra tanteraka ny fanahiny mba tsy ho very. Amen ve? Tena hoe tsy avelany ho pentina eto amin'ity izao tontolo izao ity ny marina. Fa ny fotoana izany Andriamanitra efa manana programa amiko sy ho aminao. Efa fantany ny ho aviko sy ny ho avinao. Hoe ity olona ity a, ohatr'izao no hitondrako azy, ity olona ity a, amin'izao ity no alaiko a, amin'ny fotoana. Satria raha mbola ajanoko ity dia efa misy zavatra tsinjon'Andriamanitra ho amin'ny fiainam-panahin'ny olona anankiray dia Alainy amin'ny fotoana izay itiavan'Andriamanitra azy. Aleloia! Tsara ny Tompo ry havana a! Ho aso anao a, raha efa mpanompon'Andriamanitra ianao dia ka mankatò ny tenin'Andriamanitra dia tena Tombontsoa lehibe ho antsika izany ry havana a! Tena hoe tombontsoa lehibe ho antsika izany. Tsy hoe tsy hoe rehefa maty ihany tsika no hoe miaina amin'izany fiadanana omen'Andriamanitra izany an! Satria ny teny hoe mandry amin'ny fiadanana izy hozy izy, ilay tenin'Andriamanitra eo amin'ny andininy faharoa, tsy hoe rehefa maty ihany. Fa eto ambonin'ny tany tsika dia efa omen'Andriamanitra ny fiadanana. Amin'ny antsipirian'ny fiainantsika dia eto efa tahian'Andriamanitra isika, omeny antsika ny fiadanana satria zanany tsika. Ho anah manokana ry havana a, raha manompo an'Andriamanitra aho, ny tena tanjoko dia izao hoe ny handovako an'ilay fiainana mandrakizay. Tena tanjoko dia ny handova fiainana mandrakizay ry havana a. Ary Mahatsapa foana aho fa manana fifaliana manompo an'Andriamanitra, manana fiadanana aho manompo an'Andriamanitra. Tsy manana tahotra mihitsy aho na hoe mieritreritra hoe raha ho faty aho dia ho aiza, rahoviana aho no ho faty. Tsy izany mihitsy no ao anatin'ny saiko ry havana a! Fa satria Jesoa raha tonga teto ambonin'ny tany ry havana dia efa izao ny tenin'i Jesoa tamintsika vao tonga teto ambonin'ny tany Izy, ho antsika kristiana izay nandray Azy hoe, ny fiadanako hozy Izy no omeko anareo, ny fiadanako no avelako anareo hozy Izy. Dikan'izay ilay fiadanana izay nomen'i Jesosy dia ao anatin'ny fontsika raha efa nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainantsika isika. Dia tokony tsy hatahotra isika hoe anahoana raha ho faty isika, ho very ve aho, anahoana, mety handova fiainana mandrakizay ve aho. Aza mametraka fisalasalana ianao raha tena efa nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao ianao. Dia miala ao anatinao izany tahotra izany. Fa inoanao ny tenin'Andriamanitra fa handry amin'ny fiadanana ianao raha hiala eto ry havana a! Satria lasa hoe nankaiza ary ilay fiadanana nomen'i Jesosy raha ohatra hoe hanompo amin'ny tahotra ianao? Satria be da be manko ny kristiana manompo an'Andriamanitra amin'ny tahotra. Hoe ataoko ity fa te sao dia tsy voavonjy aho, ataoko izao fa. Tahotra sao very, lasa lasa ohatran'ny hoe manompo amin'ny tahotra izany sisa, hoe ataoko ity mba ho tahiana aho, fa tsy izany ry havana ny fanompoana an'Andriamanitra, ny fanompoana an'Andriamanitra dia fanompoana am-pifaliana, fanompoana tena hoe tsy asiana ahiahy na tahotra, satria lasa tsisy dikany izany ilay fiadanana izay napetrak'i Jesosy ao anatintsika, fa ho antsika raha ohatra isika hoe mbola manana an'izany tahotra izany amin'ny fanompoana an'Andriamanitra fa tsy mipetraka ny fiadanana, ny fifaliana izay hoentinao manompo an'Andriamanitra dia anontanio aloha ny tenanao ry havana hoe efa ao anatinao marina ve ilay Jesosy Kristy izay noraisinao ry havana? Tena Amiko manokana, za manompo an'Andriamanitra ry havana, tena hoe ataoko amin'ny fo feno fifaliana na dia sahirana aza aho, za manana ny fahasahiranako, reo ato amin'ny groupe izay maharesy ireo aho, tsapako fa manana ny fahasahiranana daholo ireo any amin'ny tokantrano any, amin'ny asa, amin'ny fitezana, amin'ny fikarakarana ny ankohonana, fa vokatr'izay fiadanan'i Jesosy izay ao anaty izay, noho ny fitiavana an'Andriamanitra, noho ny famonjena izay nataon'i Jesosy, dia mihazakazaka manompo an'Andriamanitra. Ny tanjona ry havana dia izao, ny handovana fiainana mandrakizay, ny ny hanitatra an'izany hoe fanjakan'Andriamanitra izany. Fa tsy hoe manompo amin'ny tahotra satria sao very, tsy izay, tsy izay le, tsy izay ry havana, tsy izay nahatongavan'i Jesosy teto ambonin'ny tany hoe hoe tonga eto ambonin'ny tany aho dia mirotorotoa ianareo aho, dia matahora ianareo aho, fa sao dia tsy handova fiainana mandrakizay, tsy izany ry havana fa fiadanako ozy no omeko anareo, fiadanako ozy izy a. no avelako anareo. Dia izay ry havana io tenin'Andriamanitra io a. Tenin'Andriamanitra io izany a, dia fampaherezana antsika kristiana. Fampaherezana antsika io teny io an. Satria efa zanak'Andriamanitra tsika. Teny ao amin'ny Malakia toko fahatelo andininy fahavalo ry havana dia dia le resaka hoe fanavahan'Andriamanitra ny manompo sy ny tsy manompo io tenin'Andriamanitra io. Ka dia ho hitanareo indray hozy izy ny tsy fitovian'ny marina sy ny meloka dia ny manompo an'Andriamanitra sy ny tsy manompo azy. Tsika izany efa voaomana ho antsika foana ny tsara. Antsika efa avahan'Andriamanitra foana dia tokony hanana fifaliana tsika amin'ny fanompoana an'Andriamanitra fa tsy hisalasala ry havana na atao foana izany tahotra izany dia ny devoly, ny devoly no mampiditra an'izany tahotra izany fa atao azo antoka tsara ny fisian'i Jesosy ao anatinao mba hanompoanao an'Andriamanitra amin'ny fifaliana mba hazahoanao miditra amin'ny fiadanana araka an'io teny io. Ho tanteraka amintsika io teny io hoe miditra amin'ny fiadanana izy, mandry amin'ny fandriany avy izy, izay rehetra mizotra amin'ny hitsiny. Haleloia! Amen! Handry amin'ny fiadanana tsy manana ahiahy ianao raha miala eto amin'izao tontolo izao ity. Dia Izay ry havana ny tenin'Andriamanitra izay nampaherezako antsika androany an. Mino aho fa fohifohy ilay izy an, fa nandraisantsika lesona ny amin'izany hoe fialantsika eto amin'ity izao tontolo izao ity e, ny amin'izany hoe tanjontsika ny amin'izany fanompoana an'Andriamanitra izany an, eto amin'ity izao tontolo izao ity, handovantsika ny fiainana mandrakizay. Tsy haiko hoe mety vao androany ianao an, no nanaraka an'izao fandaharana izao dia mampahery anao ahako fa matoa ianao manompo an'Andriamanitra dia tsy hoe ny ho tahiana fotsiny ihany, tsy hoe misy zavatra ilainao hoe te hahavita an'ilay tranonao ary na te ho tafita amin'ny fiainana na hoe te hahazo vady sahaza ianao, tsia havana fa ny fanompoana an'Andriamanitra ny tanjona dia izao hoe le handovako sy handovanao an'ilay fiainana mandrakizay. izay efa nampanantenain'i Jesosy. Ary eto tsika no manamboatra, manamboatra ilay fiainana mandrakizay, izany hoe inona no amboarintsika eto dia tsika io mihazakazaka manompo an'Andriamanitra io. Manamboatra fiainana mandrakizay izany dia mba hoe hanompo an'Andriamanitra mba hitarika fanahin'olona ho any an-danitra, ambony tany. Izany hoe tsy hoe rehefa handray an'i Jesosy Tompo sy Mpamonjy ho fiainantsika isika dia hitoetra sy hipetraka amin'izao fa mbola hanohy ny hitory ny filazantsara, hanao ny asa izay nataon'i Jesosy tamin'izy nandalo teto amin'ity izao tontolo izao ity mba ho maro ny olom-bonjena amin'ny alalantsika, amin'ny alalan'ny fijoroana vavolombelona, amin'ny anaran'izao fanaovana asan'Andriamanitra, fizarana ny tenin'Andriamanitra, maro ny fanomezam-pahasoavana izay apetraky ny Tompo ho anantsika izay efa nandray an'i Jesosy Kristy Tompo, dia ampiasao izany ho entintsika ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra mba hahatonga antsika ho tanteraka amintsika ny tenin'Andriamanitra rehefa hiala eto isika fa handry amin'ny fiadanana tokoa isika fa tsy ho any amin'ny fanamelohana mandrakizay sanatria. Dia misaotra, mankasitraka antsika rehetra izay nanaraka an'izao fandaharana izao dia mivavaka mba ny Fanahy Masin'Andriamanitra anie hikasika ny fontsika mba hilentehan'izany teny izany any anatin'ny fontsika any mba haniry izany teny izany haniry zato heny mba hahatonga antsika hanompo an'Andriamanitra amin'ny fifaliana mba handovantsika ny fiainana mandrakizay. Aleloia. Amen. Aleloia. Isaorantsika an'Andriamanitra. Aleloia. Isaorantsika an'Andriamanitra izany tenin'Andriamanitra izay nentiny anabavintsika izany. Mampieritreritra izany an, ary eritreretantsika izany amin'izao fotoana izao. Tena misaotra ny anabavintsika Marie Jo an, fa tena tsy haiko nareo fa za rehefa mihaino an'ilay tenin'Andriamanitra lasa lasa be mihitsy ny saiko mieritreritra an'izany ho avintsika izany, hoe ity tsika de tsy maintsy ho lasa daholo tokoa ange e, tsy maintsy ho lasa daholo ary Za misaotra azy nitondra zany tenin'Andriamanitra zany an, fa mampahery zany, ary mankasitraka azy fa verset tsy de mbola filazantsika eto zany verset zany, de mahafinaritra satria mikatsaka nareo an, de mahafinaritra be zany de isaorana anareo an izany rehetra rehetra zany, mahereza, atao aorianan'ny fanosorana daholo zany toriteny henonareo zany an. De za mino fa tsapanao fa tena misy hery zany ary ary mampieritreritra zany tenin'Andriamanitra zany, ary tafavoakany tsara mihitsy le izy ka, za misaotra anareo an, misaotra anabavy Marie Jo, ho tahin'Andriamanitra anie ianao an, sy ny ankohonanao an, ary de ho hitanao ange fa tena mialy fitia anao Andriamanitra am'zany asan'Andriamanitra, ny fotoana laninao nanomanana toriteny an, maray renim-pianakaviana, Manana adidy sy andraikitra fa mbola manam-potoana hanaovana izany asan'Andriamanitra izany ka dia tena ho tahin'Andriamanitra manokana anie ianao an sy ny ankohonanao. Aleloia. Dia misaotra anareo koa mankasitraka azy satria nareo mankasitraka azy io an dia mahatonga anazy an mbola hanao tsaratsara sy hanao metimety kokoa indray an na dia efa mety ary izay an ao aorianao. Dia ho tahin'Andriamanitra anie isika tsirairay avy. Aleloia. Dia aza atao manelingelina anao koa ny feoko. Fa raha ny tena marina io feoko io an, tamin'ny hariva teo, nisy fotoana aho niresaka tamin'ny anabavy Selina, raha eo ranabavy Selina, tena saika tsy nivoaka ny feoko, fa efa nanaovany mampionona ohatry ny mahazatra aho, rehefa, nareo efa avy mikikika be manao délivrance na tsy tafavoaka ny feo dia tamenak'atody an, citron an, de tantely an, sotroina sy efa ataon'ny vadinareo tsara tarehy be mihitsiny de mba manomboka mivoaka ny feo de rahampitso miverina amin'ny laoniny aleloia de tahian'Andriamanitra mino anefa fa henonao tsara daholo ihany an ny feo an na izany na tsy izany aleloia Isaia faha 57 Isaia faha 57 andininy voalohany. Ny anaran'i Jesosy. Maty ny marina nefa tsy misy misaina izany. Ary alaina ny olona tsara fanahy nefa tsy misy mihevitra izany. Aleloia. Maty ny marina nefa tsy nisy misaina izany ary alaina ny olona tsara fanahy nefa tsy misy mihevitra fa ny marina dia alaina tsy ho azon'ny loza hanjo Miditra amin'ny fiadanana izy, mandry amin'ny fandriana fandriany avy izy, dia izay rehetra mizotra amin'ny hitsiny. Aleloia. Na ny marina, na ny tsy marina, na ny mpivavaka, na ny mpanota, na ny mino, na ny tsy mino, dia samy tsy maintsy ho faty. Samy tsy maintsy ho faty. Ary efa samy tsy maintsy ho faty an, dia samy manana ny alehany. Ny antony ivavahanao androany, Ry havana malala, tsy ny hitahiana anao eto an-tany ihany, fa ny hanomananao, ny hanomananao ny fahafatesanao. Anahoana ianao? Ahoana ny fahafatesanao? Anahoana zany ianao hiatrika an'izany fahafatesana zany? Anahoana zany ianao hiatrika an'izany hoe ianao tsy misy n'iza n'iza intsony fa ianao sy ny fitsaran'Andriamanitra sisa ny eo. Anahoana izany? Eo amin'ilay fotoana tsy misy azo atao intsony. Ianao zao androany raha mbola velona, ny tenin'Andriamanitra ange milaza foana manao hoe mbola azo antenaina izay rehetra velona e. Ho an'ny velona dia mbola misy azo antenaina. Io fiainanao io mbola misy azo antenaina. Matetika teneniko ity teny ity, na avy namono olona ary ianao, miheno an'izao fandaharana izao, dia tsara ho fantatrao, tsy mety ny nataonao ary tena mendriky ny hohelohana ianao. Saingy raha mbola velona ianao, mbola afaka mibebaka ianao. Dia mbola misy zavatra azonao atao. Mbola misy zavatra azonao gomina dia amboarina. Aleloia. Rehefa maty tsika, dia eo. Eo. Tsisy azonao, te hanao zavatra be dia be, reny olona maty reny an, de zao, te hanao zavatra be dia be, ny zavatra tiany atao, ohatran'le tantara ao amin'ny baiboly, ilay niteny nanao hoe, alao aho Jesosy mba hiverina eny an-tany, na dia hilaza amin'ny rahalahiko fotsiny aza hoe misy ny fijaliana mandrakizay. Aleloia. Misaotra ranabavy Marie Jo, misaotra anareo. Aleloia. Tsy misy azo atao. Rehefa miala eto tsika, tapitra ny fofonaintsika, de tsisy azo ovaina. Raha hanova zany ianao de zao no ovaio. Raha hanova ny fandehanao ianao, hiomana ho am'zany, de zao no fanaovanao an'zany, aza angatahana andro fa ny androany. Rahampitso tsy fantatrao, tsisy tompony ampitso tsika, possible za hitanao androany io tsy hitanao tsony rahampitso. Koa tsy zany ve ny zavatra hitantsika matetika e? Any Madagasikara zao an, za zao tena tena za sy mampionona zao an, teneniko anareo, misy olona farak'izay akaiky anay, akaiky be anazy an, akaiky be anah, tratran'ny covid am'zao tsika miteny zao, any Madagasikara. Fa mivavaka isika, mivavaka zay ho an'ireo havany reo, tsy haninona. Fa raha mahita ny zavatra mitranga ianao de raha tsy manana an'i Jesosy de mampiraviravy tanana mahita ny olona mody maty any Madagasikara am'zao fotoana zao, lavin'io aretina io. Na olo-malaza na olom-be na olona kely na tsy fanta-daza na iza. Tsy ny any ihany fa n'aiza n'aiza. Tahin'ny Tompo anabavy Linda. Aleloia! Ny olana dia izao, ho faty isika, fa isika ve niomana? Ny iainantsika eto an-tany dia tsara fantatrao fa manomana an'io, manomana an'io fotsiny no ataontsika eto amin'ity tany ity. Manomana an'io andro aorianan'ny fotoana hataperan'ny dianao eto amin'ity zao tontolo zao ty, manomana an'io, na 80 taona ianao mivelona, 80 taona nanomanana an'io ianao. Za ry havana malala tena kivy aho mahita olona efa antitra, misy olona any Madagasikara olona efa antitra be zay, olo malaza izy io, mbola mbola le te hanao amapme amin'ny olona de miteniteny foana de manaonao zavatra tsisy nefa olona efa olo mody. Za rehefa namboara rehefa mahita an'ireny olona antitra be antitra tratra antitra iny a de zao ny ao an-tsaiko, Jesosy a! Raha za sahala am'ireo olona ireo tena mivavaka be am'zay aho, efa vita aloha zay ny fiainana tety, efa vita. Raha mbola tanora ange ry havana mbola manana zavatra be dia be azo atao ianao e! Fa rehefa antitra ange ianao ry havana miandry an'io sisa e! Ko raha hiandry an'io ianao ka tsy nanomana an'io ianao hatramin'izay, inona no tsy hanomananao an'io na mbola manana herintaona ianao, roa taona, telo taona na mety herinandro? Inona mbola sahin'ny olona nitahian'Andriamanitra manokana tratra antitra ireny mbola miteniteny foana, mbola manaonao foana. Isika ary zao revana mbola anatina fahatanorana, miteny anao zao ahako hoe. Omany ny mandrakizay anao. Omany io fotoana io. Fa na marina ianao na tsy marina ianao dia ho faty ihany. Fa samy manana ny lalany. Ary za te hiteny anao, za efa olona maro ny hitako an, be dia be ny olona hitako hoe, hitako hoe efa ho faty. Maro. Fa misy zavatra mitranga eo an. Ianao ve efa nahita an'izao zavatra izao ianao? Olona efa manomboka ho faty izy an, de matahotra be. Efa nahita an'izany nareo? Ohatra hoe misy olona marary mafy, marary mafy, de inona ny zavatra mitranga? Hitanao mihitsy eny aminy hoe misy tahotra, misy zavatra efa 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 hitany fa tsy hitantsika olombelona. Misy rahalahy anakiray zay, Narary mafy, efa narary mafy. Avy nivavaka mihitsy zay tamin'izay dia nandeha nitodi-doha tany handeha handeha hivavaka, hivavaka ho azy. Tena kivy aho ry havana malala. Tena kivy aho nahita anazy efa efa tena hoe efa ohatry ny ambavahaona ny fahafatesana. Zao ny zavatra nitranga taminy. Matahotra, misy tahotra. Dia io fitaratra rehetra io, hitanao fitaratra? Izay fitaratra rehetra rehetra ao an-tranony dia asiany tapenana amin'ny gazety. Tsy tatiny mijery an'le le fitaratra. Inona mahatonga an'izay? Eny amin'ireny fitaratra iny izy efa efa mahita, efa mahita fanahy fahafatesana mitady handrangondrangotra azy. Mino aho fa nareo efa nahita olona hoe alohan'ny ho faty dia misy tahotra be, matahotra, midelira. Midelira karazany zavatra maro. Misy tena matahotra. Fa zay hoa e, izy io, hitanao, izy mbola tsy maty an, fa izy an efa manomboka mahita ny zavatra izay tsy hitan'ny olona. Be dia be zany. Ireny olona ireny an, efa voafaritra ny zavatra ho alehany. Mampalahelo an. Ny olona ange ry havana tena teneniko anao fa misy olona zao na de hoe tsika tsy hoe vao maty de lasa any amin'ny afobe na lasa any amin'ny any an-danitra fa mbola mankeo amle toerana fiandrasana zay, aleloia! Fa misy olona efa mahita fahitana may, may ah, may, may, efa ho faty izy manao an'io, efa voafaritra mialoha, efa hita mialoha ny toerana alehany. Ny toerana alehanao io tokony efa ho hitanao. Raha ohatra hoe mbola tsy hitako ny toerana alehako a, manaraha fandaharana foana ianao, de miomàna ianao amin'ny ara-panahinao, fa tokony ho hitanao ny lalana alehanao, ary zany mahatonga antsika tsy maty, tsy matahotra ny ho faty zany, i Paoly de niteny fa fahafatesana irery ihany ny ahitako tombony, ahitany tombony. Tombony ny fahafatesana ho an'ny olona miomana amin'ny fahafatesana. Satria fantatrao, tahin'ny Tompo Rahalahy Doda namako be a, Aleloia. Faly be aho mahita an'i Rahalahy Doda. Zao ry havana malala a. Ianao a, tokony fantatrao ny toerana alehanao. Za ry havana tsy matahotra ho faty e, tena teneniko anao zany. Ny ahy mampatahotra ho faty de zao, mampalahelo anah hoe mivady aman-janako hoe nefa fantatro fa Jesosy miandry eo. Marina fa tonga andro any am'zay misy ahy koa, aleloia. Hoy Davida rehefa maty ny zanany, izy tsy ho akaty intsony fa za no ho any aminy. Aleloia. Tokony ho fantatrao ny toerana alehanao. Ary izao, hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Maty ny marina nefa tsy misy misaina izany, ary alaina ny olona tsara fanahy nefa tsy misy mihevitra fa ny marina dia alaina tsy ho azo ny lozan-jo. Ny tenin'Andriamanitra dia milaza fa tombony ho an'Andriamanitra ny tsara fanahy raha maty. Aleloia! Tombony ho an'Andriamanitra ny tsara fanahy raha maty. Satria ny tsara fanahy, tsara fanahy io tsy le hoe tsara fanahy be tsy miteny mihitsy, fa le tsara fanahy tenenina eo an, de zao, aleloia, le nanao ny sitrapon'Andriamanitra, le nitia an'Andriamanitra, le vao niresahantsika omaly hoe nitandrina ny didin'Andriamanitra, nandeha araka ny lalan'Andriamanitra, de tompona an'Andriamanitra iny satria zao. Ho feno indray ny hameno ny lanitra iny raha miala eto. Ary tombony an'Andriamanitra satria izao, ny hangalana anazy eto amin'ity tany ity dia ny mba tsy azahoany ny loza anazy. Haleloia! Haleloia! Raha ny fahitantsika an'ity tany fandalovana feno ady ity an, de zao, tsika mbola malahelo an'ity foana, malahelo an'ity tany ity, fa raha fantatrao miandry anao ambony ao de enao mihitsy ny hiteny hoe aleoko mandeha zao de zao, tadidiko tsy mety miala ato an-tsaiko mandrakizay ny nofy mampionona nazava be indray andro zay, nanofy mampionona ahy maty. Tena mieritreritra an'izay foana aho, fotoana rehefa malalaka izy de ho tantarainy anareo zany, ho tantarainy anareo mazava be. Fa nanofy izy hoe maty, rehefa nanofy izy hoe maty an, hoe nisy nitifitra izy, De ohatran'iny film ghost iny mihitsy, hoe film ghost, nareo ve nahita film ghost? Zany hoe le le fanahinao miala efa mahita ny zavatra mitranga eo daholo am'zay, ny ny olona maty reny nge mahita ny mahita ny zava-mitranga mandra-pandehanana any am'lay toerana fitsarana e, de mahita ny zavatra mitranga eo, mahita anareo ny olona rehetra mitomany aminy eo fa tsy misy iniana azony atao tsony, de iny film ghost iny tena manakaiky an'iny zavatra tena izy an, raha vakintsika ny baiboly. De nanofy mampionona hoe maty. De zao ny zavatra nitranga, mahafinaritra ahy ny fitantarany an'izy. De maty izy de mitsirara amin'ny tany, de ny zavatra voalohany ao anatin'ny sainy an, izy le ao anaty nofy zany, de mitaintaina be mihitsy izy hoe sao de mitanjaka aho, hoe sao de za maty de ny fatiny mitanjaka eo de zay aloha voalohany indrindra tao anatin'ny nofy zany an, sao de mitanjaka de nijereny, hay nanao jupe lava tsy de tsy nitanjaka ray aloha zay. De ny faharoa, tao amle nofiny tao izy zany efa any amle toerana tsy eto an-tany intsony, efa nisy anjely niaraka taminy teo, nofy zany an, de mahafinaritra be mihitsy hono eo amle toerana nitondrana anazy ao ambony toerana anakiray, tsy mbola any an-danitra io fa toerana misy olona miadana, matoritory sisa, fa mahita ny zavatra mitranga tena miadana tsisy inoninona feno fifaliana tena fahasambarana de zao ny tahotra tao anatiny matahotra be mihitsy izy de mitaintaina be mijery an'le fatiny hoe sao de misy mitondra any amin'ny dokotera io de veloma de velona de velona eto an-tany satria maninona tao anatin'le nofy tena hitany fa tena tsy misy fiainana ohatr'izany eo aorianan'le fahafatesana hatramin'izao tsy miala ato anatin'ny saiko misy fotoana aho mieritreritra an'izay foana ampahany moa izany tantarako an'izany fa nofy tamin'ny 2016 io an tena mazava be mihitsy ny fomba fitantarany an'izy za zany mba mangataka amin'ny mampionona rapitso Hiatrika Paska tsika. Ampahatsiahivo rankizy ao amin'ny izay maresy a! Dia mba asevo tantarain'i Mampionona ange izay nofiny izay a! Fa hanampy anareo be dia be izany a! Afaka tsapantsika hoe eto amin'ity tany ity tsisy ilana ny tsy mahafinaritra eto. Tsika no mifikitra eto hoe hoe sao dia izao. Fa raha olona nanompo an'Andriamanitra tsy tenenina izany hoe ndry mampalahelo izy fa maty. Fa raha olona nanompo an'Andriamanitra, raha maty tao anatin'ny fahamarinana, raha marina maty ry havana malala, tombona an'Andriamanitra. ary tombony ho an'iny olona iny. Aleloia! Fa tsy ny olona marina maty, raha ny tena marina tsy atao an'izany, ndry mampalahelo izy fa maty, ndry de maty. Ianao ary mampalahelo mbola nijanona eto, ianao no mampalahelo mbola nijanona eto, fa ny marina maty zany tombony an'Andriamanitra. Nalainy tsy ho tratran'ny loza eto. Aleloia. Amen. Tena mitombina ange hoe nantsoin'ny Ray hody any aminy e. Tena mitombina ange hoe nantsoin'ny Ray hody any aminy e. Rehefa marina nanao fahamarinana ianao, nivavaka ianao, niala teto ianao, tena nantsoin'ny Ray hody any aminy ny filazan'izany. Aleloia. Amen. Misy olona tao am-baiboly an, araka ny teniko taminao teo hoe za nahita olona efa akaiky ho faty izy an, de na ny tarehiny valoharika, misy zavatra atahorana, misy olona manofy mahita efa manofy mahita bibibiby be izy efa mandadilady eny amin'ny rindrina eny, efa mahita zavatra be dia be. Efa inona inona ny dikan'ireny? Ireny le fanahin'ny fahafatesana. Raha le film iny le film an'i Patrick Swayze iny an, le ghost iny tena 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 manakaikikaiky an'ireny le izy, ny ao ambadiky fahafatesana ao. De efa miao ao miandry an'le olona tapitra fotsiny sisa ny ainy, angalany le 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 fanahy ratsy ny fanahiny. Fa ny olona ho velona mandrakizay koa ny marina de tsy misy tahotra izany. Feno fifaliana. Henoinao tsara an! Ndao ange tsika hijery olona anankiray fantany ny alehany e! Ndao ange tsika hijery tenin'Andriamanitra e! Asan'ny Apôstôly, Asan'ny Apôstôly an, Asan'ny Apôstôly toko faha toko fahaenina, andininy manomboka amin'ny andininy fahavalo, ny amin'i Stefana. Misy apôstôly anankiray izay an, Stefana ny anarany. Nampiasain'Andriamanitra be mihitsy i Stefana. Nampiasain'Andriamanitra tahaka an-dry Petera, tahaka an-dry Paoly. Raha vakinao ny tantaran'i Stefana amin'ny Asan'ny Apôstôly toko fahenina manomboka amin'ny andininy fahavalo, dia voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa fa Stefana dia feno fahasoavana sy hery, dia nanao fahagagana sy famantarana lehibe amin'ny vahoaka. Tena nampiasain'Andriamanitra, nanao asan'Andriamanitra. Fa zao, nitory fahamarinana tsy hita noanoa, nitory fahamarinana tsy azo iadian-kevitra koa zany. Ary rehefa nitory fahamarinana izy, dia nipotsipotseriny daholo ny azy ry havana, na ny fanaon-drazana, ny fivavahan-diso a! Nopotsipotseriny teo amason'olona teo. Tezitra ny olona. Tezitra ny olona. Any amin'ny andininy faha 51 amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahafito a! Namaraparana ny toriteny tonga dia tsindrona, tsindromina. Ry olona mafy hatoka sady tsy voafora sy fosy sofina hozy izy, ianareo manohitra ny Fanahy Masina mandrakariva, tahaka ny nataon'ny razanareo ihany ny ataonareo. Iza ny mpaminany tsy nenjehan'ny ny ny razanareo? Eny, novonoiny aza izy, izay naminany ny fiavian'ilay marina, ary ankehitriny dia efa tonga mpamadika sy mpamono azy ianareo. Dia olona izay nahazo ny lalàna tamin'ny nandaharan'ny anjely aza, nefa tsy mankatò izany. Andininy faha-54. Ary nony nandre izany izy ireo, dia lotika ny fony, ka mihidy vazana taminy izy. Fa Stefana, feno ny Fanahy Masina, dia nibanjina ny lanitra, ka nahita ny voninahitr'Andriamanitra sy Jesosy nitsangana teo ankavan'Andriamanitra. Dia nanao hoe, Indro, hitako ny lanitra, misokatra ary ny Zanak'olona mitsangana eo ankavanan'Andriamanitra. Inona ny zavatra hitan'i Stefana? Ny zavatra hitan'i Stefana dia izao, teo anoloany ny hitan'ny masony, hitan'ny masom-panahiny, olona lotika ny fony. Olona ndeha hamono azy. Ary azo antoka fa ho faty Stefana teo. Efa fantatr'i Stefana fa ho faty izy eo. Satria maninona? Efa mahita zavatra izay tsy hitan'ny olona intsony izy. Ohatran'ilay teneniko anao teo hoe ny olona hoa, le ho faty, Ireny hitanao hoe mpamosavy, olona mpilalao ody ireny rehefa ho faty, voalohany indrindra ny olona mpilalao ody, mpanompo sampy, mialà ianao amin'ny fanompoan-tsampy fa ny olona mpanompo sampy sy ny mpanao mpijangajanga sy ny mpanao vetaveta rehefa ho faty ireny olona ireny tsy maty vetivety ireny fa na ny fotoana ilan'ireny aina ary de ela ela fa ao anatin'iny izy efa mijalijaly efa matahotra mikikika midelira. Mifanohitra am'zao any Stefana zao, Stefana ndray an, ny olona lotika, ny programan'ny olona mantsy eo de zao, hamono azy, satria andininy faha 17, 57, de zao ny tenin'Andriamanitra, ary ny olona niantso tamin'ny feo mahery sady nanetsy tadiny ka nandray ny rodina taminy, ary nandroaka azy ho eny ivelan'ny tanàna, ka nitora-bato azy, ary ireo vavolombelona ireo dia nametraka ny fitafiany teo anilan'ny tongotry ny zatovo anankiray atao hoe Saoly, ary ny olona nitora-bato an'i Stefana izay niantso hoe, Ry Jesosy Tompo ô, hay! Raiso ny fanahiko. Dia nandohalika izy ka niantso tamin'ny feo mahery hoe, Tompo ô, aza atao helona anie izao ota izao. Dia rehefa nilaza izany izy, dia nodimandry. Izany hoe ilay zavatra tery aloha izany, an, ilay zavatra nitranga teny amin'ny andininy faha faha 55, fa Stefana feno ny Fanahy Masina dia nibanjina ny lanitra, eo izany izy an, efa ohatran'ilay olona eo ambony Fandrian'ny hopitaly. Ingahy Ravana malala eh! Misy olona efa tonga eo amin'ilay stade anankiray, efa lasa sisa io olona io. Zay misy fotoana tena mitondra am-bavaka olona, misy olona vadina rahalahy mpiara-mihazakazaka zay taloha, andeha hivavaka ho an'ilay olona, de jerena efa olona efa ho lasa, zany efa olona efa le mi-delire zay, efa mahita an'io, efa to- io mantsy eo amin'le stade ianao an, rehefa rehefa le manomboka mahita ohatra hoe efa nahafahafatesana ianao na na mahita lanitra misokatra. De eo ianao efa handeha ianao ny dikan'iny. Ka i Stefana teto na nentin'i ry Petera am-bavaka aza efa ho faty izy eo. Efa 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 misy zavatra mitranga, efa ho toraham-bato izy, efa ho faty izy aorianan'io. Matoa izy efa nahita lanitra nisokatra de efa nisokatra ho azy zay ny lanitra. Aleloia. Matoa ilay olona iray efa nanomboka mahita fanahy fahafatesana. Za zao nisy fotoana nisy anabavy tamin'ny hopitaly de de entina am-bavaka entina am-bavaka. De hozy izy ilay ilay vadiny, eto am-bavaka fa mahita manomboka ma- ma- ino moa mahita biby mandadilady amin'ny rindrina izy. Zao ny teniko tamin'ny vadiko, ho faty io olona io, efa ho faty io olona io. Efa ho faty tsisy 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 ate- tsy hoe Andriamanitra tsy mahay zavatra. Na hoe mivavaka tsika hoe tsy manam-pinoana tsika de hoe ndao tsy hivavaka intsony. Fa za tonga de niteny efa olona ho faty io satria manina efa manomboka mahita an'ilay izy izy. Efa misokatra am'zay le masom-panahy izay efa tsy hitan'ny olona intsony, ny olona manodidina tsy mahita an'izay intsony. Stefana teto ny olona tsisy nahita lanitra nisokatra fa i Stefana nahita lanitra misokatra. Eo le izy, eo le fotoana tsy maintsy andehananao. Ary nahita lanitra misokatra izy de nahita Jesosy Tsangana ankavanan'Andriamanitra. Dia inona zavatra mitranga? Nitsikitsiky izy ry havana malala. Aleloia. Aleloia. Fa i Stefana ange ry havana vao nanomboka io toriteny io dia izao ny tenin'ny tenin'Andriamanitra e. Ary azo ange jereko izay teny izay e. Ao amin'io teny io ihany an. Lava be moa ity tantaran'i Stefana ity an, fa misy teny tiako hampisehoana anao ato. Andininy fahadimy ambin'ny folo, henonao tsara ity, Asan'ny Apôstôly toko fahiny andininy fahadimy ambin'ny folo. Ary izay rehetra mipetraka teo amin'ny Synedriona dia nandinika an'i Stefana, dia nahita ny tarehiny tahaka ny tarehin'anjely. Efa nanomboka niova endrika anjely, efa nanomboka niova endriky ny lanitra. Efa, hitanao, efa vonona, efa voampiakanjo. Aleloia. De ny olona andeha hamono azy, azoko antoka, Stefano io tsy nahare narary intsony io. Tsy nahare narary. Nisy fotoana aho ni-publier sarina pasitera tany Irak an, andeha ho ahantona io olona io satria tsy nety nandà an'i Jesosy, andeha ho ahantona. De efa eto ny tady, Tadidiko mihitsy, bon andraso sao tedaviko zay sary zay raha mbola hitako, mety efa hitanareo koa angamba zay, tamin'ny tany amin'ny tamin'ny 2014 tany aho nizara an'izay angamba tsy tadidiko intsony. De mitsikitsiky ohatr'izao izy, de tanany mifatotra de tendany efa eto ny tady, de manao veloma ny zanany sy ny vadiny, mitsikitsiky be mihitsy izy, nefa olona andeha ho ahantona ho faty. Inona ny zavatra mampitonga an'iny olona iny mitsiky? Tsy hoe mody mitsiky iny, efa nahita zavatra izy. Fantany ny alehany. Ny marina de fantany ny alehany, ary tombona an'Andriamanitra. Tsy avelan'Andriamanitra tratra ny loza eto amin'ity tany ity. I Stefana ry havana malala, nisokatra ho azy ny lanitra. Efa hitany ny alehany. Be dia be ny olona, ny olona indray, be dia be ny olona maty, mitsiky, ny fatiny ary hitanao, somary mitsiky izay, hitanao hoe mandimandina be ny tarehiny, hitanao, hitanao ohatran'ny hoe olona lasa amin'ny fiadanana. Ireny olona ireny dia mahita ny lalana alehany mialohan'ny hialany teto. Za ry havana te hiteny aminao androany, te hiteny amintsika rehetra rehetra aho. Ho aiza ianao io? Ho aiza ianao io? Fa za miteny anao androany fa tokony ho fantatrao ny alehanao. Raha alaina ny olona tsara fanahy nefa tsy misy mihevitra fa ny marina dia alaina tsy ho azon'ny loza anjo. Zao ry havana malala, misy lehilahy anankiray atao hoe Jeroboama, mpanjaka tao amin'ny Israely tao. Zanak'i Solomona izy io. Nanao ratsy io. Nanao ratsy teo anatrehan'Andriamanitra izy io ary nozonin'Andriamanitra. Rehefa nozonin'Andriamanitra hoe ny taranak'i Jeroboama dia na lanin'ny alika raha maty ao an-tanàna, lanin'ny alika ny fatiny, na raha maty eny an-tsaha dia lanin'ny voromanidina, vorona mpihaza ny fatiny. Afa-tsy olona anankiray izay hany tokana tao amin'ny taranaka, zanak'izany Jeroboama izany, Abia ny anarany, Abia. Eritreretina hoe izy mirahalahy avy, izay rehetra maty dia lanin'ny alika teny an-dalana ny fatiny eo eo rehefa ao an-tanàn-dehibe, moa izay tany an-tsaha maty an, dia taranak'i Jeroboama rehetra rehetra, mafy izany e, taranak'i Jeroboama, ianao rehefa rehefa sandratr'Andriamanitra ianao an, zany mihitsy ke. Vakio izany tenin'Andriamanitra izany e. Any amin'ny tantara any amin'ny mpanjaka voalohany any an, toko fahatelo ambin'ny folo manomboka any amin'ny toko faharoa ambin'ny folo, indrindra any amin'ny andininy faha-efatra ambin'ny folo misy an'izany tantara izany, nanjakan'i Jeroboama tamin'ny Israely. Ataoko hoe vakiko aminao hoe, tamin'izany andro izany dia narary Abia, zanak'i Jeroboama. Narary izy an, de lasa ny vadiny nandeha nitady nitady famonjena, mody nanao ohatran'ny se déguiser zany e, mody nanao ohatran'ny nanafina endrika de andeha ho akany amin'ilay mpaminany atao hoe i i Azia, i Ahia, Ahia mpaminany. De zao, rehefa tonga tany izy de fantatr'le Ahia mpaminany hoe, eh, ianao ihany ange io vadin'i Jeroboama, maninona ianao manafina endrika e? Ianao raha eo anoloan'ny mpanompon'Andriamanitra zany ianao tsy manafina endrika zany ianao e! De lava be moa io tantara io, fa zao, rehefa tonga de ozy hoe marary le zaza, de zao no teneniny, zao le zanany, zao no tenenin'ny mpaminany, ndana ianao mody, fa io zaza io de ho faty any, ho faty any, tsy velona na de entina am-bavaka aza, ho faty any io. Fa zao, io zaza io hoa de hendry, matahotra an'Andriamanitra, ka na de zanak'i Jeroboama aza tsy lanin'ny alika ny fatin'io, ary tsy lanin'ny ny biby ny voro-manidina. Fa zao, io rery no taranak'i Jeroboama nalevina tao am-pasana. Tsy very faty. Fitiavan'Andriamanitra. Vakinao zany tantara zany e, lava be io fa efa jerenao any amin'ny Mpanjaka voalohany toko faha-efatra ambin'ny folo any. Koa mitsanga andininy fahatelo ambin'ny folo. Koa mitsangàna ianao, koa modia any an-tranonao, raha vao mijadona ao an-tanàna ny tongotrao dia indro ho faty ny zaza. Ary ny Israely rehetra hisaona sy handevina azy, fa ny tamingan'i Jeroboama dia izy irery ihany no tonga ao am-pasana, satria izy ihany no nahita fahatsaram-panahy, nahitana fahatsaram-panahy ny amin'i Jehovah, Andriamanitry ny Israely. Zao ry havana, ny olona rehetra havan'io lehilahy io an, lanin'ny alika sy lanin'ny voromanidina avokoa fatiny. Izy irery, maty ihany, ka io maty foana e! Na hifady hanina 50 andro ianao, ho faty foana tsika rehetra rehetra. Na handeha hamono olona, ho faty foana tsika. Fa ny fanontaniana dia zao, ho havahan'Andriamanitra ianao. Vao omaly aho, tsa tamin'ny fakomaly niteny tamintsika, fa ma- tsika Malagasy ao voaozona. Tena marina ange zany teniko anao zany e! Fa na ao anatina taranaka voaozona ianao, tsy tsy ho avelan'Andriamanitra izany ianao. Aleloia. Ataon'Andriamanitra miavaka ianao. Ataon'Andriamanitra miavaka ianao. Tahaka an'i Abia, zanak'i Jeroboama, izy irery no maty tamin'ny fiadanana niditra tany am-pasana. Ry havana malala, aza hiteny aminao androany. Izany mantsy izao anisan'ny lehilahy tsisy nihevitra. Ny olona niteny daholo hoe, tsy taranak'i Jeroboama izany an, tsy Efa voaozona ireo. Tsia! Hoy ny tenin'Andriamanitra. Maty ny marina fa tsy misy misaina izany. Misy marina tao maty. Dia saintsaino fa raha marina ianao maty na ny taranakao ray manontolo aza ratsy daholo, ianao ho vonjen'Andriamanitra ianao. Ho vonjen'Andriamanitra miditra amin'ny fiadanana izy izy mandry amin'ny fandriany avy izy. Aleloia. Any amin'ny tantara faharoa toko fahenina ambin'ny folo nge vakintsika. Tantara faharoa toko fahenina ambin'ny folo a, andininy fahaefatra ambin'ny folo. Inona ny tenin'Andriamanitra? Ny mpanjaka rehetra, voninahitra ho an'ny mpanjaka, na tsika ary e. Raha ohatra hoe Maty dia miditra any am-pasana. Dia nalevina tao amin'ny fasany ihany izy ka izay nolavahany tao amin'ny tanàn'i Davida, ka nampandry azy tamin'ny fandriana efa nofenoina zava-manitra samihafa voangaroharo, araka ny fanaon'ny mpangaroharo zava-manitra, ary nandoroana zavatra betsaka ho fisaonana azy. Izany no atao hoe olona maty tamim-boninahitra tamin'izany. Ary ny tiako tenenina anao dia izao, ianao io tokony olona miala eto ianao an, miala eto amina amina fifaliana. Tsy hitsiky izany mihitsy izany hoe hiala eto dia matahotra efa efa endrasan'ny fanahy fahafatesana fotsiny ilay fahafatesana faharoa, efa endrasan'ny devoly fotsiny hoe anay ianao raha miala eo, tsia! Raha ny tena marina, tokony raha miala eto amin'ity tany ity tsika, n'inona aretina nahazo antsika nialantsika teto, mahita lanitra misokatra tsika ry havana, dia mitsiky tsika hiala eto, haleloia! Tadidiko misy anabavy mpiara-manompo an'Andriamanitra taminay izay. Mivavaka izany an. Fa rehefa lasa izany ry havana, lasa izany tena mitsiky izy niala teo. Mandimandina ny tarehiny ohatran'ireny nasiana menaka ireny. Satria maninona? Lasa tamin'ny fiadanana izy. Nahita lanitra misokatra izy. Hitan'ny olona fa feno fanahy masina tahaka an'i Stefana feno fanahy masina, tahaka ny tarehin'anjely. Ianao io raha miala eto ianao, tokony takantarehan'anjely ianao, tsy le ianao manao ohatr'izao indray no ianao mody mandry, satria narary mafy, hay marary eh! Eo de eo, ah! Manafatra tsara an'izao an! Davida ange ry havana rehefa niala teto e, ny fotoana nanafarana. Izao Solomona an! Aza miala amin'Andriamanitra ianao an! Aza miala amin'io Andriamanitra io mandrakizay ianao an! Fa raha tsy hiala amin'io ianao dia ho tahian'Andriamanitra ianao. Haleloia! Zay an! Zay Solomona. Vava an! Vava zany zanako zany. Vava daholo re olona an! Tsara Andriamanitra e! Haleloia! Maty. Tarehiny nahafinaritra be. Maty amin'ny fiadanana. Nody amin'ny fiadanana. Tsy hody amin'ny fiadanana mihitsy ianao raha tsy izao zany dia omaninao. Raha tsy izao izany dia omaninao. Ny antony ivavahantsika eto nge ry havana tsy ny ho afa-trosa ihany e. Ny antony ivavahantsika eto nge ry havana tsy ny ho sitrana amin'ny aretina ihany e. Fa ny antony ivavahantsika isan'andro isan'andro eto dia ny hanomanantsika amin'ny fialantsika eto. Fa na ho ela na ho haingana, samy hiainga eto daholo tsika rehetra rehetra. Fa ho aiza ianao raha miala eto? Nahoana ny fialanao raha miala eto? Ary raha miala eto ianao, tomponan'Andriamanitra ve? Ary raha miala eto ianao, Dia nalan'Andriamanitra ve ianao tsy ho azon'ny loza sa loza ny nialanao teto? Mampieritreritra anao zay dia samia tahin'Andriamanitra. Ny alehantsika eto dia zao, manomana ny mandrakizay antsika. Ianao raha mivavaka, azo antoka ho tahin'Andriamanitra ianao. Aleloia! Ho tahian'Andriamanitra ianao. Aza manahy ny amin'ny fiainanao izany, fa io fiainanao io ho tahian'Andriamanitra. Eto an-tany ianao dia ho hanomboka ho tahian'Andriamanitra ny fiainanao. Tsy misy olona mpivavaka mivavaka izany dia fadiranovana ry havana malala. Tahian'Andriamanitra ianao. Za mivavaka ho anao ho tahian'Andriamanitra ianao. Raha harena sy voninahitra, harena sy sakafo no mampihazakazaka mampitototo anao, omen'Andriamanitra anao izany. Hoy izy, Andriamanitra mantsy an'i Davida, Raha mbola nila noho izany ary ianao, raha mbola nila betsaka noho izany ianao, nomeko ianao e! Rehefa nankala-badin'olona Davida. Afaka omen'Andriamanitra anao izay rehetra rehetra. Fa ny tena ataonao eto, tsy ireny ihany. Fa indrindra indrindra, hanomana ny fialanao eto. Miala eto ve ianao amin'ny maha hoe marina anao sa amin'ny maha tsy marina anao? Fa raha amin'ny maha tsy marina anao ny ialanao eto, hangirifiry ny fialanao eto. Fa raha amin'ny maha marina anao ny ialanao eto, Tombon'Andriamanitra ianao ary na ianao ary amin'ny fifaliana ny ialano eto. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Misaotra an'i Marie Jo tsika. Misaotra an'i Vavy Marie Jo tsika tao anatin'izany toriteny izany. Na za manokana teniteneko anao an, tena nampisaina anah zany. Misaina be mihitsy ahako. Tena zay hoe tena Jesosy an. Tena tahio izay rehetra rehetra eto mba hahay hiala eto, Aleloia. Fa mila ianarana ny fialana eto amin'ity tany ity ry havana malala. Samia tahin'Andriamanitra an. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Ndao ary ataontsika ity ry ity an, hamaranantsika ny fotoana. Dia misaotra anao naharitra nihaino hatramin'ny farany. Hivavaka isika aorianan'ity hira ity. Aleloia. Indray andro any iriko indrindra Jesosy. Amen Jesosy a. Ho izany ireny raisina ary amin'izay hitsangana avy amin'ny vovoka. Ny anjely no hampialina ahy ary handray ny tanako. Ny masoko hahita anao Amen Jesosy. Haleloia. Hipetraka eo amin'ny rahona Hamirapiratra fatratra Hotronin'ny anjely Sy feon-trompetra no injay Manaitra ireo izay mino anao. Amen Jesosy. Entin'ny lanitra tsika ry havana malala amin'ny fifaliana. Amen Jesosy Alléluia. Raha mety aminao dia andao ataontsika tonom-bavaka izany toriteny izany ry havana. Tena tokony hampisaina antsika izany toriteny izany. Ho aiza ianao raha miala eto? Ho aiza ianao raha miala eto? Fa tsy maintsy hiala eto tsika ry havana. Fandroany dia mitenena ianao tahaka ny anabavy Tomona sy anabavy Linda dia teny manao hoe miandry anao zay Jesosy. Miandry anao zay. Haleloia. Miandry anao amin'ny fahamasinana zay. Miandry anao amin'ny fahamarinana zay Jesosy. Andray marina ianao Jesosy andray anay. Haleloia. Tahin'Andriamanitra anie tsika tsirairay avy. Za manokana resy lahatra fa tena sitrak'Andriamanitra no nitondra antsika an'izany teniny izany aloha. Resy lahatra ry havana malala fa tsy tongatonga fotsiny tamintsika izany teny izany fa misy tena tian'Andriamanitra ho tonga anatintsika izany teny mamy izany. Tsy tokony surprise ho amin'ny olona ry havana ny toerana misy azy aorian'ny fahafatesana satria io zavatra amboarina, omanina ary Andriamanitra tsy manome surprise zany hoe mamboatra be ianao nefa ianao ataony any amin'le tena ratsy any fa rehefa mamboatra ianao an, mamboatra ny mandrakizay anao ianao an, Dia Jesosy nge ry havana malala lasa nandafitra ny toerana ho antsika. Arakaraky ny zavatra ataonao eto an-tany no andrafetana ny zavatra miandry anao any an-danitra. Ary fantatrao ny nataonao teto e. Fantatrao ny nataonao teto. Andao tsika hanomana ny mandrakizay antsika ry havana. Fa ity izao tontolo izao ity ry havana dia ho potika sy levona. Na ity izao tontolo izao ity potika sy levona, na isika na na ny olombelona mipotika sy levona milohan'izao tontolo izao. Fa raha olona manana an'Andriamanitra ianao, ny fahapotehan'ity izao tontolo izao ity tsy ho hitan'ny masonao. Tsy ho potika eto miaraka amin'izany ianao, fa ho ala eto ianao. Tsy hahazo anao ny loza. Amen Jesosy a. Jesosy ô, ndreto izay manomana an'izany fotoana izany. Fotoana atahoran'ny olona izany fahafatesana izany Jesosy a. Fa izay manomana an'izany izay. Ary tsy hampatahotra anay izany. Fa hanao tahaka an'i Paoly koa izay fa tombony anay ny mahita anao meloa. Haleloia. Misaotra Jesosy a. Misaotra Jesosy a. Tariho lalana Jesosy a. Amboary izay Jesosy a. Amboary zay Jesosy a! Amboary zay Jesosy o! Amboary zay. Zay Jesosy raha miala eto zay amin'ny fifaliana ny alana eto a. Ny olona no mety hitomany anay fa zay tsy hitomany amin'ity zao tontolo izao ty. Tsy hitomany ty zao tontolo izao ty zay efa potika ho potika sy levona Jesosy a. Fa hifaly zay hiditra amin'ilay Jerosalema vaovao, ilay lalana volamena. Ilay fitaratra manganohano. Misaotra Jehovah Andriamanitra. O Jehovah Andriamanitro, tena manomana an'izany izay. Tena manomana an'izany izay Jehovah Andriamanitra. Ianao malala an'izany. Jehovah Andriamanitro, aza avelanao ho diso fanantenana izay tsirairay avy ireto. Manantena ny hahita Anao ange izay Jesosy. Manantena ny hahita ny seza fiandriananao ange izay Andriamanitra. Manantena hifankahita amin'ny olo-masina izay Jehovah Andriamanitra. Amboary Jehovah Andriamanitra ô. Raha mbola misy tsy mety Jehovah Andriamanitra, fotoana mbola azonao anamboarana anay izao. Tsy maninona Jehovah Andriamanitra na ny andronay sisa rehetra eto amin'ity tany ity aza nataonao hanefena anay fotsiny mba ho tonga any. Tsy maninona Jehovah Andriamanitra ô. Aleonay izany toy izay tsy tonga any Jehovah Andriamanitra. Izay Jehovah Andriamanitra tena te handao an'ity izao tontolo izao ity amin'ny fifaliana izay Jehovah Andriamanitra. Ho tahaka an'i Stefana hita ny lanitra misokatra. Dia efa hitanay ianao Jesosy a. Dia hitanay Jehovah Andriamanitra. Dia hitanay ny anjely. Haleloia. Misaotra Jehovah Andriamanitra ho tombona anao anie ny fahafatesanay ireto. Ho avy ny fotoana ilana eto ho tombona anao Jehovah Andriamanitra. Misaotra Ray o. Misaotra Andriamanitra o. Amasino tsirairay avy. Amasino mendrika anao. Amasino amin'izao andro faraparany izao Jehovah Andriamanitra. Aza avelanao variana izahay. Aza avelanao variana izahay Jehovah Andriamanitra. Fa be loatra ny fahavaribarianana misy eto amin'ity izao tontolo izao ity. Aza avelanao variana izay. Ataovy mifantoka aminao Andriamanitro. Ataovy mifantoka amin'ny lanitra Jehovah Andriamanitro. Ataovy mifantoka amin'ny lanitra Jehovah Andriamanitra. Tianay ihany izay tahianao eto an-tany eto. Fa tsy ampy anay izany Jehovah Andriamanitra. Satria mandalo ny eto Jehovah Andriamanitra. Fa ny tena fanirianay dia ny hiaraka aminao mandrakizay mandrakizay. Misaotra Ray ô. Misaotra Ray ô. Voninahitra anie ho anao Jehovah Andriamanitra. Voninahitra anie ho anao Jehovah Andriamanitra. Voninahitra anie ho anao ry ilay Tsitoha avo indrindra. Andriamanitra lehibe, Andriamanitra mahery. Ny haja sy ny saotra ho anao mandrakizay mandrakizay. Betsaka ny tsy voalazanay teto Jehovah Andriamanitra. Fa ny angatahako aminao dia omano ny lalanay Andriamanitra, omano ny toe-ponay. Ataovy mangetaheta anao izay. Misaotra Andriamanitra o. Misaotra fa tena tianay ianao. Misaotra fa tena tianay ianao. Dia matoky aho fa ho arovanao amin'ny fahaverezana daholo izay tsirairay avy ireto. Ataovy fantatray fa manomana an'izany mandrakizay izany ataonay eto. Manomana ny fihaonana aminao. Misaotra Ray ô. Aleloia. Amen. Hivavaka isika amin'izao fotoana izao ho an'ny firenena. Ampandrosotsika ny anabavintsika Rodine avy any Koweït hivavaka ho an'ny firenena. Tahin'ny Tompo ranabavy Rodine. Tahin'ny Tompo Pasteur dia tahin'ny Tompo koa antsika tsirairay avy izay nanaraka izao fandaharana izao. Mbola hiara-hivavaka antsika. Tompo Ray Masina tsara indrindra o, mbola faly misaotra Anao izahay Jesosy malala o, satria mbola nitantanana sy narovana izahay nandritra an'iny tontolo andro iny, ka mbola afaka nihaona teto izahay tsirairay avy reto. Izay nandeha nihaino ny teninao teto Jesosy malala o, dia isaoranay tokoa izany. Ankehitriny izahay Tompo o, Izay rehetra izay tsy araka ny sitraponao Andriamanitra o, ifonay izany Tompo o, avelà ny helokay tsirairay avy. Mamela zahay anà Tompo o, ka raiso ny fonay atolotray anà Jesosy malala o fa tia anay anà Jesosy o. Ankehitriny izahay Jesosy o hagnapetraka izao fotoana izao ary mangataka aminà hitondra ho an'ny firenenanay hapetraka eo aminà izany Jesosy malala o. ny Madagasikaranay amin'izao fotoana izao. Fantatrao amin'izao Andriamanitra ô, tena andro mahory, andro izay efa ora farany amin'izao Jesosy malala ô, apetraka eo amina Jesosy ô, ny vahoaka rehetra izay ao amin'i Madagasikara Jesosy malala ô, satria ana Jesosy ô, mampianatra anay amin'izao teninao Andriamanitra ô, Enga anie Tompo ô ny angatahiko aminà Tompo ô mba handeha amin'ny lalagna marina mba samby ho marina eo anatrehanao izahay rehetra Jesosy ô mba samby handeha amin'ny lalagna izay mahitsy ampomboanao anay izany firenenanay izany Jesosy malala ô hanolotra ny tena eo aminà Jesosy malala ô satria anà Jesosy manambara eto aminay. Tsy hoe fanasitranana ihany Jesosy no atanao aminay ary tsy hoe fa fitahiana ihany no atanao aminay fa ny fanahinay mba eo eo ankaikinao Andriamanitra ô, mba hahita fiadanam-po, hahita fiadanan-tsaina, hahita fahasambarana, hahita fifaliana, izany no tianao hataonay aminay vahoaka rehetra Jesosy malala ô, enga anie ny vahoaka rehetra mbô hanara-dia Anao, hanompo Anao, hanana ny marina amin'izao Jesosy malala ô, efa ankaiky izay andro hitoeranao amin'ity tany izao mba hitsaranao izahay rehetra Andriamanitra ô, ka enga anie raha tonga Anao Jesosy ô hitsara ho anay mba samby hiaraka eo aminao eo amin'ny ranolanitra izahay tsirairay avy. Satria izao tany izao mandalo amin'izao tany izay misy anay izao Jesosy malala o! Zava-poana izao tany rehetra izay misy anay izao. Tsy misy zavtra anteheranay eto ambonin'ny tany. Efa tsy eo aminao Andriamanitra no mahatsara anay. Lova eo aminao izany no mahasambotra anay Jesosy o! Enga ny vahoaka rehetra mbô samby hanara-dia anao. Ary eto aminà ny marary rehetra amin'izao fotoana izao dia mangataka famindram-po aminà izahay Jesosy na dia tsy mendrika aza ka aoka Ianà Andriamanitra hanasitrana izy ireo tsirairay avy amin'izao fotoana izao ary mbola angatahinay aminà hitahy izy ireo Jesosy malala ô hagnampy izy ireo sahirana izay tsy manan-kany hohaniny amin'izao fotoana izao Apetraka eo aminao Andriamanitra o, mba hanome ho izy ireo Jesosy Molala o, mba hanome hampitraka izy ireo tsirairay avy izay mandalo fahoriana amin'izao Tompo o, ana hampitraka izy ireo Jesosy Malala o, ary omey Fanahy Masina azy ireo mba hanara-dia Anao, mba hibitsika eo aminao hanolotra ny tenan'izy ireo tsirairay avy. Izany Jesosy o, vavaka izay apetraka eo am-pelatananao. Ary izay nanaraka ireto vahoaka izao tamin'ireo andro Jesosy malala, ary nahomba sy hitantana izy ireo isan-tokantrano izay misy izy ireo, ary hanako Jesosy hagnampy izay rehetra izay mampanahirana izy ireo mba hahafahan'izy ireo hanompo Anao sy hanara-dia Anao mandrakariva. Izany Tompo ô, enga anie Tompo ô Anah hitaiza zahay mandrakariva mba hahafahanay haharitra mandrakizay amin'ny fanarahanay dia Anao. Misaotra Ray ô, misaotra Jesosy malala ô, dia voninahitra irery ihany ho Anao Andriamanitra, fiadanana kosa ho anay tsirairay avy izay mankatò ny teninao misaotra Ray ô Aleloia Amen. Aleloia! Misaotra an'Andriamanitra isika tamin'ny fotoana androany. Tena faly aho niaraka taminareo androany ary matoky aho fa nampahery antsika izany tenin'Andriamanitra izany. Misaotra betsaka ny Anabavy Rodine izay nitondra vavaka matsiro ho an'ny firenena. Misaotra ny ny anabavintsika Fleur izay nitondra vavaka tany amin'ny fanombohana dia efa nahafinaritra ny vavaka. Ary indrindra indrindra mankasitraka ny anabavy Marie Jo izay nitondra izany toriteny tena mampieritreritra ary tena mampisaina ary za mino ranabavy Marie Jo fa nitondra aina vaovao an, nitondra départ vaovao amin'ny fanompoana an'Andriamanitra ho an'ny olona maro indray izay toriteny izay androany ka za misaotra anao. Misaotra antsika rehetra ihany koa nahatrany hatramin'ny farany. Ny fandaharantsika ny tapitra fa ny fiarahantsika tsy tapitra. Afaka mbola manovo hery ianao an, mikolokolo ny ara-panahinao miaraka amin'ny Aky Radio. www.andramkaizao point com afahanao mihaino ny onjampeo aky radio www.andramkaizao point com afahanao mihaino ny onjampeo aky radio ary dia ho tahin'Andriamanitra e dia samia mahery dia ny fitiavan'Andriamanitra hanaraka antsika rehetrarehetra misy toriteny isaky ny adiny telo amin'ny iray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo maraina rahampitso amin'ny folo maraina dia efa miverina mandeha ao izao fandaharantsika izao an dia raha mbola tsy naheno hatramin'ny voalohany ianao dia henoina ozana hoe mbola tena tiako hilentika anatin'ny saiko an dia heno indray androany Dia rahampitso amin'ny folo maraina, amin'ny iray amin'ny efatra amin'ny 17 ora alina koa mbola misy fandaharana. Manana sahirana antsika ahiana any Madagasikara dia mangataka amintsika raha misy azon'ny tananao atao dia andao ho ataontsika izany hanampiantsika ny sahirana any Madagasikara amin'ny fanomezana azy ireo sakafo sy amin'ny fikarakarana azy ireo amin'ny lafiny araka izay hamangian'Andriamanitra antsika. Ka raha misy aminareo manana faniriana hanohana izany fikambanana izany dia mandefa MP amiko izy dia hitahin'Andriamanitra anao anie izany. Samia hitahin'Andriamanitra rahampitso indray tsika mihaona raha mbola tsy tonga eny amin'ny rahona lanitra Jesosy an. Amin'ny sabata ho avy izao, sabata alina amin'ny fito ora, fanentanana kely amin'ny fito hariva manomboka ny sasakalim-bavaky ny Paska antsika amin'ny sabotsy alina izao. Ambalo ny programanao. Ho anareo izay vita batisa ny rano afaka miresaka amiko nareo an. Batisa, vita batisa ny rano be dia afaka mandray fanasan'ny Tompo miaraka aminay ao anaty zoom ao aorianan'ny fotoam-bavaka izay raha antsika eto mitarika fotoana mampionona dia mitory teny dia tapitra ny an'ny sarababem-bahoaka fa isika kosa ao amin'ny groupe izay maharesy sy ianareo izay efa vita batisa ny rano be ka maniry te handray fanasan'ny Tompo miaraka amin'ny fandaharana andramoka izao dia misokatra ho anao. ny zoom iarahantsika alohan'ny amin'ny 12 alina ho vitaintsika ny fanasan'ny Tompo. Samia tahin'Andriamanitra, mahereza daholo a, Tompo anie tahantsika, Haleloia, Amen.